Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy voalohan'ny volana desambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma roa desambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Aleo malina hatrany ny mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona na andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro, Anorana tandrifindraona mety haraha-kotroka indraindray. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mety arahana orana tandrifindrahona indraindray. Ho avy atsinanana, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,6 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona malefaka indraindray. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Toliara, fa ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,3 hatramin'ny 2,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Andrahona mitsitokotoko mety ho lalovana tandrifin-drahona malefaka any atsimo Morondava. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona vitsy araha-kotroka. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeany ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo enina metatra. Analalava, hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona vitsy araha-kotroka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeany ny rivotra any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny aotra faingo enina metatra.